13 Desambra taona 2020 manetry tena ny mpino izay efa mamarapara mosika izany loha hevitry ny volana izany amin'ity volana Desambra ity. Hiatrika ny tompontsika riavana amin'ny alalan'izao fanompoavahana tanterahantsika eto amin'ny TFJK misotro fitiavana ity azy efanaontsika isaky ny maraim-baovao tahaka izao. Ho an'izay rehetra malan'Andriamanitra sady voantso no masina ho amitombona ho aminareo ane ny fahasoavana ho mba-piadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Aoka isika hitsangana hisaotra sy hidera ambevonahitra ny tompo amin'ny alalan'ny famakiantsika ny salamo. Salamo fa 120 ny andininy voalohany hatsahatra hatramin'ny fahaefatra. Salamo fa 120 ny andininy voalohany hatsahatra hatramin'ny fahaefatra. Rehefa hitantsika izany ry havana dia iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Mioby ho an'Andriamanitra herintsika, manaova feo fifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba, asandrato ny hira ka velezo ny ampongatapaka, atendreo ny lokanga mahafinaritra mba amin'ny valia. Tsofo ny anjomara amin'ny volana, eny amin'ny feno volana dia amin'ny andro firavoravoantsika, fahalalana ho an'ny Israely izany ary fitsipika Andriamanitra Jakoba. Amen. Ivavaka isika ry havana. Dera sy lasa ary voninahitra no atolotra eonao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masonao, noho ny amin'ny fitahinao sy ny fahasoavanao izay arotsaka ao amin'ny fiainanay isan'andro ary dia tonga eto amin'ity tranonao ity izay tompo, miseho eto anatrehanao amin'izao maraim-baovao izao, maneho izany voninahitra ao Andriamanitra izany, maneho ny fahalempiazana izany, ary zany hira fideran'izany tokoa no entinay mideranao, mame voninahitra ny anaranao fa ianao le Andriamanitra avo indrindra, ianao le Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra, manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Koa andreto izay Andriamanitra raiso izany fiderana hatolotra ianao izany, raiso ny fisaoratsara zay entinay mankalazanao eto amin'ity temponao masina ity. Isaoranay tompo ny amin'ny fitantananao ny dianay ka tonga eto amin'izao vavadiny lanitra izao zahay, ary eto amin'ity temponao masina ity no handraisanay ny fitahina, eto amin'ity temponao masina ity no handrenesanay ny hafatra ao Andriamanitra, ho fampahirezana ao anay, ho vatsim-panao anay indray, ka dia isaorana tompo ny anaranao masina, fa notarianao zay dia voatonanao tamin'ny alalan'ny fanainao masina, ka tsy navelanao mandrimandry tany an-tokantrano misy anay tsirairay avy, fa nitominao zahay te halala sy te hahafantatra anao Andriamanitra, te halala ny sitraponao zahay. Izany rehetra izany dia mariky ny fitantananao, mariky ny fitiavanao anay izany. Manoloana izany efa izay tompo dia indreto izahay fa matsiaro tsy mendrika, matsiaro fa tsy tanteraka eto anatrehanao, koa mifona aminao izay Andriamanitra, mivalo aminao zahay, miariary sy mianjaanja eto anatrehanao tompo ny tsy fahantanterahanay, miariary eto anatrehanao ny tsy fankatoavanay ny sitraponao Andriamanitra, koa amin'ny fanetretena tokoa no anatonanay anao, mifony izahay mamindra fo aminay. Izay tsy manam-pahamasina tokoa dia tsy mba hitantavanao Andriamanitra, koa meo anay tompo ny fahamasinana, ary aoka izay rehetrareto amin'izao fotoana izao mba tena ho tafahoana aminao tokoa zahay, ary andray hery vaovao indray hiatrehanay izao tontolo andronay izao. Raha misy ny dera, raha misy ny haja, misy ny voninahitra tompo, dia ho anao reriany zany ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masonao, fa akina sy apetraka fenao am-pelantananao ny fotoana rehetra tanterahana eto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Manankera va Nazareta no anaovana izany vavaka izany. Amen. Ny mofinaina zay voalahatra ho antsika ry havana amin'ny ety an'io ity dia ny filazantsara ny Jesosy Kristy araka ny Matteo 7:20
ny andininy voalohany hatramin'ny faharoambe folo. Matio 7:20 ny andininy voalohany hatramin'ny faharoambe folo. Melohan'ny hamakitsika ny soratra masina dia mbola ivavaka isika. Tonga ny fotoan'Andriamanitra izay hamakina sy henona ary hanambarahana ny afatra ao Andriamanitra amin'reto mpanomponao reto. Dia sokafy ny fonaya, ny fanainao masina no hiasa ty anatina tsirairay avy mba aizanay Tompo, mitahiry ny teninao sy iainanay izany tenao izany. Ka dia mitenena aminay Tompo anao fa voninky ray izahay mpanomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay nanaovanay ny vavaka. Amen. Hovakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany Jesosy dia niteny tamin'ny vahoaka sy tamin'ny mpianany ka nanao hoe, eo amin'ny fipetrahan'i Mosesy no hipetrahan'ny mpanoradalàna sy ny fariseo. Koa amin'izany, izay rehetra lazainy dia ataovy ka tandremo, fa aza mba manao araka ny asany satria miteny ihany izy nefa tsy manao. Eny, mamehetana sady mavesatra no sarotra entiny izy ka manaingina izany eo amin'ny soroko ny olona, nefa ny tenany tsy mety manetsika izany na dia amin'ny ratsan-tanana anankiray aza. Ary ny asany rehetra dia ataony mba ho hitan'ny olona, fa ataony lehibe ny filakiterany ary ataony vavety ny somotra aviaviny, ary tia ny fitoerana aloha eo amin'ny fanasana izy sy ny fipetrahana aloha eo amin'ny sinagoga, sy ny hoarabain'ny olona eny an-tsena ary ny ataon'ny olona hoe raby eo. Fa ianareo kosa aza mba mety atao hoe raby eo, fa iray ihany no mpampianatra anareo, ary ianareo rehetra dia mpirahalahy avokoa. Ary aza milaza olona ety an-tany ho rainareo, fa iray ihany no rainareo, dia izay any an-danitra. Ary aza mba mety atao hoe mpitarika anareo, fa iray ihany no mpitarika anareo, dia Kristy. Fa izay lehibe aminareo no mpanompo anareo, fa izay manandra-tena no ahetry, ary izay manetry tena no asandratra. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ho aminareo hatrany ary havana ny fahasoavana ho bampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny filazantsara Jesosy Kristy araka ny Matio 7:20 no andeha ka atsika indray vatsim-panahy fampaherezana ho fananarana ho atsika amin'ity andro anio ity. Matio na antsonay koa hoe Levy, izay mpamory hetra, ny asa mpamory hetra izy talohan'ny maha-apôstôliny Jesosy Kristy azy. Ary mampamory hetra ny Levy izay na Matio dia nanana fiara-miasa akaiky tamin'ny fanjakana Romanina izy. Tsara nefa no mampatsiaro antsika ravina fa misy fanjakana efatra lehibe izay ambaran'ny Baiboly. Ny voalohany dia misy ilay antsoina hoe fanjakana Babiloniana tamin'ny andron'ny Babilôna zany, Babiloniana, dia misy ny atao hoe fanjakana Persiana, dia misy ny fanjakana Grika ary ny fanjakana Romanina, ary tamin'ity fanjakana Romanina ity dia tamin'ny andron'ny Jesosy Kristy. Ka i Matio zany dia nanana fifandraisana manokana, nanana fiara-miasa goavana tamin'ny fanjakana Romanina izy amin'ny mampamory hetra azy zay. Fa eto amin'ity filazantsara araka ny Matio ity ihany koa dia nosoratana ho an'ireo kristianina jiosy voalohany ity filazantsara ity. Ary ama-jiosy an'ny Matio moa dia ny fomba ampiasainy, ny fomba fitenin'ny Matio zany dia mampiasa ny hoe fanjakana lanitra izy, fa tsy hoe fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe heverina araka izany fa tena fomba fiteny jiosy ary tena natokana ho an'ny jiosy ny fomba fandroatana ity filazantsara araka ny Matio ity. Noho izany ravana malala dia afatra roa no hisarihan'ny tompony saintsika indray amin'ity maraina ity. Miainga amin'ity soratra masina ity, ny voalohany dia zao hoe ny tena kristiana marina dia manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tena kristiana marina manao ny sitrapon'Andriamanitra. Eo amin'ny andininy voalohany hatramin'ny fahatelo no ahitantsika izany. Izay vaky toy izao manarany Jesosy manao hoe, ary tamin'izany Jesosy dia niteny tamin'ny vahoaka sy tamin'ny mpianany ka nanao hoe, eo amin'ny fipetrahan'ny Mosesy no hipetrahan'ny mpanoradalàna sy ny fariseo. Koa amin'izany, izay rehetra lazainy dia ataovy ka tandremo, fa aza mba manao araka ny asany satria miteny ihany izy nefa tsy manao.
eto zany dia mazava tsara eto ny tena ataon'i Jesosy Kristy eo an'reto vahoaka reto, teny amin'ny vahoaka sy ny mpianana eto Jesosy, ny mba tsy hanafana izy ireo, mba tsy hanarahana izy ireo ny toetra ny farisianina, ny fomba ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna. Neto moa ilay fariseo eto raha ny dikany hoe fariseo dia le hoe ilay miavaka amin'ny maro, ary ny fariseo dia anarana tokom-pivavahana lehibe teo amin'ny jiosy tamin'ny andron'i Jesosy Kristy ny fariseo, ary ama tokom-pivavahana ny fariseo zany dia mpikambana maro, anisa ao anatin'izany fariseo zany ny mpanora-dalàna. Mpanora-dalàna moa eto ilay hoe ireo ilay hevenao mpahay lalàna, ireo ilay manam-pahaizana manokana momba lalàna, mahay ny soratra masina, ary mpikambana tao anatin'ny fariseo ihany koa tamin'izany fotoana androany dia misy ny olon-tsotra. Zany hoe ireo zany mpikambana tao anatin'ny fariseo mpanora-dalàna, mpahay lalàna, ary misy ihany koa olon-tsotra tamin'izany. Zany hoe ireo zany hevenao hoe sekta jiosy ireo, atoko-pivavahana jiosy tamin'izany fotoana andro zany. Arak'izany ny tena zavatra kendren'ireo farisianina sy ny mpanora-dalàna ireo dia ny fiezahany hanaja fatratra ny lalàn'ny Mosesy amin'ny atsipriany, hanaja ny lalàna ny enina dia ny didy madinika indrindra aza. Zany ny tena kendreny reto heverina fa manam-pahefana teo amin'ny jiosy reto. Sainga fanatanterahana amin'ny endrika ivelany ihany zany, saingy tao fisesehoana ivelany ihany zany. Noho izany ato ry havana malala dia ampitandremin'i Jesosy Kristy tsara reto vahoaka miaraka amin'reto mpianatra ireto mba tsy hanaraka izany fomba izany, mba tsy hitovizana amin'ireo farisianina sy ny mpahay lalàna ireo, fa tena iaina tokoa amin'ny fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra. Azay mahatonga anazy miteny eto hoe eo amin'ny fahatelo, koa amin'izany izay rehetra ilazainy dia ataovy ka tandremo fa aza mba manao araka ny asany, satria miteny ihany izy nefa tsy manao. Zava-dehibe eto zany ry havana malala ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe eto ny fanoavana ny tenin'Andriamanitra, fa tsy miainy fotsiny ihany, tsy fahalalana fotsiny ihany. Ry havana malala amin'ny tompo, mampieritreritra antsika tokoa zany ambaran'ny soratra masina zany. Sao dia mbola misy tokoa fariseo, sao dia mbola misy mpanora-dalàna ty amin'ny fiainam-piangonana, any amin'ny fiangonana, any amin'ny sampana, any amin'ny fikambanana isan-tsokajiny ihany, mody mpanompon'Andriamanitra amin'ny fomba ivelambelany fotsiny ihany manomponan'Andriamanitra, milazo mpanompon'Andriamanitra, malala ny soratra masina, mikely aina amin'ny fiofanana mandrakariva, mianatra soratra masina, mandalina soratra masina, any amin'ny sekoly biblika, any amin'ny sefala, any amin'ny setely, miezaka hatrany mba te halala ny soratra masina, saingy tsy tena miaina amin'ny fankatoavana amin'izany sitrapon'Andriamanitra zany. Toa mandeha ampahazarina fotsiny ihany, miseho mpampianatra ny hafa ny soratra masina kanefa tsy miaina ampitandremin'ny soratra masina sika ry havana malala. Fa raha tahaka izany sika dia mitovy amin'ny fariseo sy ny mpanora-dalàna ihany, miseho mpankatoa kanefa tsy manatanteraka izany lazain'ny soratra masina izany. Ry havana malala amin'ny tompo, tao amin'ny soratra masina ry sika ankehitriny, mba ho tena olona miaina sy manohy ny sitrapon'Andriamanitra, koa andeha amin'ity maraina ity teny amintsika ny soratra masina, mba hankatoavitsika amin'ny fotsika manontolo izay ambarany soratra masina, hankatoavitsika ny sitrapon'Andriamanitra. Fa raha tsy zany dia faty antoka ihany ny fahatongavatsika manatanteraka ny fanompona, faty antoka ihany ny fianarantsika sy fandalinatsika sy fikendrantsika aina ny soratra masina, raha tokotsika tsy manao, tsy mankatoa izay ambarany soratra masina. Tsy misy dikany ihany ny toro-teny atao, tsy misy dikany ihany ny fampianana atao, raha tsy iainantsika izany soratra masina izany. Kankatoavy raha ny soratra masina ry havana malala, ny tena kristianina marina dia manao ny sitrapon'Andriamanitra, mankatoa ary manatanteraka avy hatrany, tsy misy atakandro ny tenin'Andriamanitra. Fa ny faharoa dia zao, ny tena kristiana marina dia mandeha amin'ny fanetretena. Eo manomboka eo amin'ny andininy fahavaratra amin'ny farakembe folo no ilazany Jesosy azy eto hoe ny tena mpanompon'Andriamanitra, ny tena mpanaraka ny sitrapon'Andriamanitra marina dia miaina amin'ny fanetretena. Eto zany dia tanysain'i Jesosy avokoa eto ilay toetra mety hampihebebo ny olona, reto farisianina sy ny mpanora-dalàna dia tena mihebebo mihitsy izy ireo, ary tiany Jesosy ambara amin'izany dia ny toetra ny fariseo sy ny mpanora-dalàna hoe tandreminareo mihebebo, tandreminareo mizahozaho. Ary araka ny voalazako teny am-piandohana moa dia ireo farisianina sy ny mpanora-dalàna tsy hoe olona manam-pahaizana jiosy fa olona manam-pahefana mihitsy ireo amin'izao, zany hoe olona ambony, olona sangany eo amin'ny fiarahamonina, ary vokatr'izay le mahasangana anazy ao amin'ny fiarahamonina izay
noho izay le fahefananana an'izay, izay no mahatonga azy mirehare fatratra, izay mahatonga anazy mambonimbony tena, izay mahatonga anazy tsy miraraha ny hafa io ao anatin'izany. Tsy nanana fanetretena mihitsy ato reto farisianina ireto, ary tsy tantara teo aminy akory zany. Ambaran'i Jesosy tsara eto amin'reto mpianatra reto ary zany fa ny mba tsy hanafany, tsy hanarahany izany toetrany farisianina, fa mba hananany tokoa ny fanetretena marina eo anatrehan'Andriamanitra ty tany. Saina eo amin'ny 9:9 hatrany amin'ny 9 farany amin'ity perikopantsika ty hoe fa ianareo kosa aza mba mety atao hoe raby, fa iray ihany mpampianatra anareo, dia mitoy izy amin'ny 9:7 laza olona ety an-tany ho rainareo miaina ny fanetretena. Dia avana malalo amin'ny Tompo. Isika ihany koa ankehitriny dia tsy mitovy engany antsika mba tsy hitovy aretina amin'ny mpanoratana sy ny fariseo. Rehefa matafita kely, rehefa manana toerana ambony, voafidy amin'ny andraikitra ambony kokoa, lasa mirehare, miebihebo, tsy miraraha ny hafa intsony, tsy miraraha ny madinika intsony, tsy manaiky te hidina, tsy manaiky te hietry ambany intsony rehefa voafidy amin'ny andraikitra ambony isika. Tsarovana nefa fa ny fahefana men'Andriamanitra antsika dia fahefana indrama ihany zany. Ka rehefa tsy ampiasaintsika amin'ny fahefana araky ny lalan'Andriamanitra azy zany, azon'Andriamanitra tsoahana eo amintsika izany. Dia avana malalo amin'ny Tompo. Andehera isika iaina amin'ny fanetretena. Tsora ihany afatra aminao amin'ity anio ity. Andehanantsika amin'ny fanetretena. Hanahaka ny Kristy isika. Hanahaka an'ilay fanetreten'i Kristy. Aoka tsarovantsika fa Andriamanitra Jesosy Kristy dia tany amin'ny lapany voninahiny tany, nanana ny fiandrianana, nanana ny voninahiny, kanefa nanaiky nidina tetỳ ambony tany hanetretena tonga olona nanaiky ho fato amin'ny azy fijaliana, nanaiky hitoetra tany an-tranomby, ary tsy voahelitsika nankalaza ny Krismasy. Maneho ny fanetretena ny Kristy, nanaiky hitovy endrika amin'ny olona. Filipiana 2:1-20, tovy endrika amin'ny mpanota, tovy endrika olona, nandao ny lapany tany voninahiny tany an-danitra, ary nanaiky ho faty teo amin'ny azo fijaliana. Andeha isika ravana malala hankatoy ny sitrapon'Andriamanitra, iaina tsara izany, tsy andeha mpahazarana fotsiny fa tena iaina, tena ho fiainantsika ny soratra masina, iainantsika tena maha-kristianantsika, ary andeha isika hakatahaka ny toetran'i Jesosy dia ny toetrany fanetretena. Olona mahay manetretena isika, fa ny olona manetretena dia asandratra Andriamanitra araka ny voalaza amin'ny 12 farany manao hoe fa izay manetretena, izay manandra-tena no ahetry, ary izay manetretena no asandratra. Ho an'Andriamanitra iray ihany ny voninahitra, ao amintsika kosa izany ten'Andriamanitra izany. Amen. Hivavaka isika ry havana. Misaotranao izay Andriamanitra ny amin'izany teninao, menao anay izany tamin'ity anio ity indray. Ampianaritra Tompo mba iaina izany teninao izany, iaina amin'ny fankatoavana, iaina amin'ny fanetretena tokoa, ary apetraka fianao am-pelantananao ny fiainanay manontolo. Izao tontolo androna izao Tompo, dia ianao hiaro ny mpanomponao tsirairay avy indray, hiatrika ny asa mandraraha izahay, dia ny fiadananao ane hitoetra aminay, izany teninao izany no iainanay, hivelomanay, ary izarainay ihany koa zany ho amin'ny mpiarabelona aminay. Apetraka fianao am-pelantananao ny fiainanay, fiainan'ny fiangonana, fiainan'ny firenena, fiainanay manokana eo an-tananao zany, ary ianao mahafantatra ny mahasoanay sy ny hoavinay rehetra. Sitraka ra Tompo no mampiombona ny vavakay amin'ilay vavaka nampiananao, manao hoe raha nay izay ny an-danitra, mba masinana ny anaranao, tonga nay ny fanjakanao, atao anay ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Meo anay nozana ny saza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny amelanay izay ny meloka taminay, ary izay mitonany amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ry havana ny tsodrano atononona mianaran'i Jesosy Kristy Tompo, ary ho tanteraka aminareo ane izany. Hitanao ane ny Tompo ka hiaro anao, ampamirapiratra ny taviny aminao ane ny Tompo ka mindra fo aminao, anandratra ny taviny aminao ane ny Tompo ka anome anao fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery any ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.